fanomezana avy any ambony ny feo sy ny teny. Azontsika safidiana anaovana zavatra tsara mahazoa ny feontsika sy ny teny aloko ny vavantsika. Anovanareo karazana eso sy latsy ary tena mandratra ho teny mamy, mahatonga ny hafa lasahanana fomba fijery miabo. You're such a failure! You're useless! I hate you! I'm so thankful for you. You're not alone. You mean so much to me. I love you so much. Anovanan'ny fankahalana ho lasa fitiavana. Use your words to inspire and to let those whom you care about know how happy you are for them in your life. Anovanan'ny tsy fivakiana loha ho lasa fientanentanananao zavatra. You can do it. Never ever give up. Anovanan'ny tsy fahalalana ho lasa fahaizana. Sa manokana dia resy lahatra hoe ny fiainana no oniversite. Tsara indrindra nefa tsy nandoavam-bola ny didako hatr'izay niainako a, satria feno zavatra maro karazany afaka hisitomana lesona tsara be ampivoarana ny tenako sy ny hafa. Dia izay no isan'ny zavatra tiako zaraina atao anatin'ity izena soa rehetra. Dia avadiko ho lasa karazana vorona tsary a, fizarana, mety antsoratra, mety zavatra teneniko a. Teo nahatonga ity vina anankiray ity hoe ny tambazotra tserasereko ny a, dia tiako ho lasa fitaovana anabeazana sy hitondrana soa ho an'ny mpiarabelako. Indrindraindrindra ho anareo tanora ohatra anahy. Na izy sika na iza ary na aiza misy antsika eto ambonin'ny tany na aiza dia manana feo miavaka tsika. Sasa ianao a, misy eto an-tany mba hanao zavatra tsara sy mahasoa tsy ho antsika rery fa ho an'ny olona rehetrarehetra izay nataon'Andriamanitra nifaneraserantsika. Dia isan'ny anjara biriko a ny hizara an'izay zavatra izay eto amin'ny tambazotra tseraserako a ho anareo. Tena faly be za afaka mifampitoana aminareo tamin'ny tambazotra sosialyko afahako mizara anareo zavatra izay nasoa manokana tamin'ny fiainako hatramin'izay ka hatramin'izao. Anatin'izany ohatra ny nahaizako ny tombo amin'ny maola, ny amahazoky a, na mazandry a, na manamana, ny amahamalagasy a, amahatanora mpitarika a. Tena be diaibe ny zavatra niainako tao anatin'izay fotoana nomen'Andriamanitra anatin eto tamin'izay a, hoe kodiaratsarety a, nisy ambony ary nisy ambany saingy izao. Nisy tomako zavatra tsara be daholo izy dia tsy antriko ny izarana aza aminareo. Sombisombiny amin'ny fandarana sy ny fizarana hozaraiko ato a, araka nefa fantatrareo ny fiarahana miara-mianatra anglisy a, izay fandarana nentiko hizarana izay zavatra kely haiko amin'ny teny anglisy. Averiko ihany fa tsy izaho akory no mampianatra fa isika rehetra no miara-mianatra anglisy satria na zako ary a dia mbola miara-mianatra aminareo. Ito ihany koa ny fandarana sy ny fizarana hoe aleoko mizara. Be dia be ny zavatra tsapako hoe mendrika zaraina satria mety ahasoa ny hafa ankoatra ny tenako. Ho anareo izay tsy mahalala dia sombotsombony amin'izany ohatra reto hitanareo reto fizarana ho an'ny tanora ireo karazana fanararaotra na opportunité ahafahany mitombo amin'ny sehatry ny arakasa sy ny maha-olona manerantany. Ao anatin'izany ihany koa ny fifamizarana ny tontolony hafa mety tsy voatery mitovy aminao. Fianarana mipetraka amin'ny toerana misy ny namantsika marenina ohatra. Ao anatin'izany ihany koa ny fianarana mankafy sy mankamamy ny mahamalagasy atsika. Mankafy ny mahamalagasy atsikitsika fa misokatra amin'ny hafa ihany koa. Manome fotoana anareo sady izaho eto amin'ny tambazotrako a, raha ohatra isan'ny zavatra fantatrareo hoe mety alina anareo sy ny namanareo izany. Dia izay ihany koa ny tiako apresiana anareo, ninina zavatra tsara hainareo, ninina zavatra tsara nomen'Andriamanitra anareo a, dia ampiasao anaovana soa ny hafa manodidina anareo. Aza tazoma ho anao rery a, fa zarao amin'ny hafa. Izay aloha ny zavatra tena hoe maharesy lahatra manokana dia zaraiko anareo ampitiavana be. Boys for change.